akasitrana hiatrany ianao manjo ny fahita lavitra matv manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra. Nampiakariny fitondram-panjakana ny tetibola ampiasaina amin'ny fampisakafoanana ny mpianatra any an-tsekoly. Nitomby ihany koa ny isan'ireo mpianatra ary ny faritra izay azo tombotsoa amin'izany. Fantatrio nandritry ny lanonana natrehany filoham-pirenena Andry Rajoelina androany teny amin'ny lampam-panjakana ny Yavoloha. Fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry Rakotoarso. Vola mitetina 20 miliara ariary no atokany fitondram-panjakana ampiasaina ao anatin'ny fandaran'asa fampisakafoanana ireo mpianatra any an-tsekoly. Tetibola izay nahitana fitomboana raha oharina amin'ny teo aloha. Izany dia entiny indrindra natsarana ny kalitaon'ny fampianarana, ampitomboina ny isan'ny mpianatra miditra an-tsekoly ary ampianana ny fitsoanan-daharana hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritry ny lanonana notanterahina androany teny amin'ny lapan'ny Yavoloha. Mpianatra amina faritra 70 no azo tombotsoa amin'ny fandaran'asa fampisakafoanana an-tsekoly ka ny ampahany betsaka amin'ireo dia ao anaty ny faritra Nosy sy Androy. Raha tamin'ny 2019 dia région anankiefatra no sitraka ny cantine scolaire dia zao tsika teny zao efa région 17 ao am'tomboly io zany no sitraka tamin'ny 2019 dia 98 896 nisan'io voalaza tena voalaza fa sitraka cantine scolaire ankehitriny dia 525 524 no isitraka cantine scolaire. Faty tena zava-dehibe amin'ny tanimarika vitsivitsy antsika ny tany faritra Androy sy Anosy dia 4 ny sitraka cantine scolaire tamin'ny 2014 hatramin'ny 2019. Ankehitriny 1064 ny sekoly sitraka ao. Ka toy izao zany hitako eto moa ny député Marcus Kakaza fa aka échantillon constitutionnel ny taon'ny vobe dia sivy ny sitraka ny cantine scolaire tamin'ny taona 2019 noho ny engagementsika androany zay sy niantsika eto noho ny falatsarantsika ny fitatana dia 389 ny sekoly sitraka ny tany Bekiny dia aotra tsy misy mihitsy tamin'ny 2019 raha baolina zany dia tsy haiko inona aotra tena fa ankehitriny 245 raha tany Belo aotra tamin'ny 2019 ankehitriny 192 ny ao Antsiobe ny ankamaroany tsika dia sitraka avokoa zay moa zany teny hoe apetratsika lelisy aotra adafony fotoana izy boko be ohatry zany misy ny sekoly rehetrarehetra misitraka omenana modernité io dia mba manao visite inopinéany nanao hoe aiza zay isany ny ankizy malagasy fehany tena miasitsika ary mifahatsapana fa misy ireo mpianatra sy tonga an-tsekoly misy ireo mpianatra aza zay tsy afaka izy mifatika amin'ny fampianarana araka ny fitenitsika moa hoe rehefa nona ny kibo dia mivezivezy ny fanahy ary ny kibo tsy mba lamosina zay ny natonga hoe reto zany tsika reto rehefa mahitanao dia masonareo mpikapitra masonareo miantso fotsy masonareo mangataka fanafiny zaka naketra tena ampio tena afapo na dia mbola betsaka za tokony atao mbola be dia be tokony atao fa afapo amin'ny fikarakarana reto zaza malagasy zay ho avy ny firenena reto. Nosorotan'ny ministra ny fahombiazam-pirenena Saondra Malala
Marie Michel fa misy ny fanatsarana entina amin'ny fitantanana ny volan'ny cantine scolaire ary tamin'ny alalan'ny tolobary-panjakana no nazahoana ny tsena momba ny cantine scolaire amin'izao fotoan'izao kosa dia ny fefy no mitantana izany. Satria anisan'ny toromarika azo voalohan'ny repoblika dia hoe mila mametraka fahaizana sy lamina ahafahana mampiasa ny volam-panjakana satria volam-bahoaka sy tokony mila lignaliana foana fa mila ampiasaina araka ny tokony ho izy fa tsy hoe zavatra lafo no vidiana ao anatin'izany tsenam-panjakana izany. Raha jerentsika ny vidin'ny sakafo isaky ny ankizy ao anatin'ny ray andro tamin'ny fomba fiasa teo aloha dia 20% zany mivola tokana ho an'ny zaza anankiray fa amin'ity fomba fiasa vaovao ity dia hitantsika fa miaina izany satria tsy natao any anatin'ny tsenam-panjakana intsony ka mba nahafahana zany mampitombo ireo tokony hisitraka mazany fampisakafoanana izany ka ny tanjona dia mba ametrahana bebe kokoa zany andraikitra ho an'ireo ray aman-dreny mba ahatsara ihany koa ny kalitao sakafo menany ankizy ary mba hipaka amin'ny karena eo anivon'ny isaky ny distrika zany sy ny anivon'ny commune ireny vola lefa eny anivon'ny sekoly ireny. Ny maraina teo no tanterana teny amin'ny ila-pampanjakana ny Avoloa ny fanaova-tsony ny fandraisana anjaran'ny fanjakana malagasy amin'ny fanomezan-tsakafo ho an'ny mpianatra any an-tsekoly. Lanonana izay natrehan'ny olom-bofia dia ny tompona andraikitra mikasika ny fanabeazam-pirenena ary ny mpiara-miombonatoka samihafa. Nareo efitra mikasika ny fandaran'asa fampisakafoanana ireo mpianatra ny an-tsekoly Dr Joseph Randriamiarsoa minisitra teo aloha no sady mpikambana ao anatin'ny antoko UNDD araka ny efitra ity mpanao politika ity dia ilaina nefa vahaolana vonjomaika ihany ny fanomezana sakafo ireo mpianatra any an-tsekoly. Vola ravoavy Sitiry Rakotoarson. Ilaina nefa vahaolana vonjomaika ny fanomezana sakafo ireo mpianatra any an-tsekoly hoy Dr Randriamiarsoa Joseph ministra teo aloha nambaran'ity mpanao politika ao anatin'ny antoko UNDD ity fa ilaina ny jeren'ny fanjakana ireo singa fototry ny fampianarana toy ny fampitaovana ny sekoly ary ny fampiofanana ireo mpampianatra. Dia zavatra tsara ary mety ary tokony atao fa raha ataosika za misy ny cantine scolaire ka ny ankizy sy manana taratasy na stylo androatana ny mpampianatra fram ny ray aman-dreny sahirana ara-pivelomana ny fahasalaman'ny ankizy sy zarizary dia manjary sisy dikany ny cantine scolaire ataosika mba hampahomby tsara ny cantine scolaire zany dia tokony hisy ezaka ataon'ny fanjakana mikasika ny fampianarana amin'ny ankapobeny misy ny resaka mpampianatra, ny resaka lakilasy, ny resaka fitaovana hoenty mampianatra, ny resaka ray aman-dreny fananana ray aman-dreny ny hoenty manana satria tsy vitan'ny fanjakana avokoa ny zavatra rehetra atao fa ny ray aman-dreny tompona andraikitra voalohany amin'ny zanany ka raha sy manana ny hoenty manana amin'izany ny ray aman-dreny dia very fotsiny ny cantine scolaire ataosika. Nambarany fa raha tiana ny hanatsarana ny letan'ny fampianarana eto Madagasikara dia ilaina ny hametrahany fanjakana politika mampiakatra ny farim-piainan'ny vahoaka ary ahafahan'ireo ray aman-dreny manao ny adidiny. No politika hoezahany fanjakana ahoana no fomba hananany malagasy rairay ray aman-dreny miponina ny hoenty manana rehetra hiatrika ny fiainana, ny hiatrika ny fampianarana ny zanany, miatrika ny fahasalaman'ny vady aman-janany. Zay zao ny politika goavana be tokony ataosika fa sy hoe hanafatra vary na hanafatra ny zao fa misy ezaka tokony ataon'ny fanjakana hitadiavana ny fomba hananany tsirairay fivelomana mahavelona, politika mahavelona ka azo atao tsara zany fa hatreto aloha dia tsy mahita misy azy zany asa ataon'ny fanjakana mandeha makany amin'izay fampanosoana ny tsirairay amintsika zay. Aza adino fa ny firenena mandroso dia ny vahoaka ao aminy mandroso, ny firenena manana ny hoenty manana dia ny mponina tsirairay ao aminy no manana ny hoenty manana, ny firenena mandroso dia ny mponina ao aminy no manana ny ambim-bava hahafahany mandroso satria raha ny zavatra misy amin'izao fotoana zao dia tena ao anatin'ny lomano ao anatin'ny fahantrana tanteraka ny vahoaka malagasy ka raha sy io no hitasika vahaolana
manana sakafo hohaniny, manana ny ambombava iatrehana ny fandrosoana zay tokony hananany, fampianarana zanany, vady aman-janany, ny vahoaka malagasy dia ezaka verimaina daholo ny ataosika na ireo lalana ataosika ireo na ireo tohadrana ataosika ireo raha sy mipaika mitarika any amin'ny fandrosoan'ny malagasy tsirairay dia resaka verimaina fotsiny zany. Dikan'izay zany hadisoana be vava misy ty resaka fanafarasika ny zao sy zao ty. Izany fanafarana vary be deabe zany dia tena politika mamoehatra ary mihanimba firenena. Ny ataosika zany dia tokony hamokatra. Zay ny fomba fiteny. Ny olona mandroso ny fandrosoana dia resaka varotra ary alohan'ny varotana dia tsy maintsy mamokatra. Politika na famokarana zany tokony hoezaka voalohany ataon'ny fanjakana fa sy politika fanafarana. Fototra ny fandrosoana ny firenena ny fanabeazana ary ilaina ny sy ezaka entina natsaran'izany ho iatrany Dr Joseph Randriamerso, minisitra teo aloha. Maro ireo ankizy no mbola maniry hianatra saingy noho ny antony maro samihafa indrindra fa ny fahasairanana na ny fahafatesan'ireo ray aman-dreny no mahatonga azy ireo avoatery tsy maintsy hitsahatra amin'izay fianarana izay. Fanadihadiana mikasika izany indrindra no entiny Jimmy Mara Daniel sy Mamy Rasamely. Tovolankely mbola naniry ny hianatra i Chardin saingy noho ny fahasairanan'ireo ray aman-dreny dia voatery nijanona izy teo amin'ny kilasy 5e. Noho ny fisian'ny fandaranasa Let's Learn sy ny grana na famerenana andakilasy ireo mpianatra ny tsokan-daharana dia afaka niverina an-tsekoly i Chardin rehefa nijanona herintaona. Maniry ny anohy fianarana amin'ny ambaratonga ambony izy ary io fanao mpitandrina. Ny tombony aloha hita foana mampiavaka an-tegna hoe amin'olo tsy mianatra. Voalohany aloha na ny fitafy na ny fihetsika atao andavanandro zany hafa foana mpianatra mibeazina agnatin'ny sekoly. Dia zay zany nampiovana ka tsy mba isan'ny regny mandehandeha ohatra hoe mifokafoka sikara ry saty dia zay zany fiovana. Raha tena iriko zany vita fianarana mbola tianao amin'ny université, misy université Sambena agny miofana théologie adventiste. Ankizy tahaka izany ihany koa i Noeline. 5e zany dia satria antony hijanonako tsy fampiam-bola ny ray aman-dreny dia mbola tsy afaka nanohy fianarana. Fa firy mianadany? 7. Dia rehefa nijanona iny amin'izay dia nahita an'ilay hoe aminy inona no tena tombony azy? Dia ny mpampianatra moa zany nanentana ny ray aman-dreny hoe raha misy mpianatra nijanona tany dia mba mandehana teny ireo ray aman-dreny noratra ny anaran'izareo zanaka reo. Nalamafy ny hita ny an-tsekoly ny CEG Andranofatsika fa anisan'ny nanampitrotraka ny fitsoan-darana an-tsekoly ny fampitonana ny fampianarana tao anatin'ny Covid-19 ny taona 2020 sy ity taona 2020 ity. Fotoana fiakaram-bokatra ho an'ny faritra ny volana mars, aprily, mai izay nisy tamin'ny taondasa ary ireo vehivavy no tena maro anisa tsy niverina an-tsekoly. Ao mihitsy azy ireo tovovavy kilasy 5e, 4e no bevoka izay nisa 7. Na fahananamerina ankizy an-tsekoly ny fandaranasa niaraka tamin'ny kranana ny cours de remise à niveau. Politika mpampianarana azo antoka ny famerenana andakilasy ireo mpianatra efa nitsokan-darana an-tsekoly hoy ny italian'ny CEG Andranofatsika. Ny UNICEF sy ireo politika mpanabeazana mety ny fitondram-panjakana teto amin'ny ty sekoly ty dia voalohany ety am-piandohana sady ny tenanay dia manamafy fa ery lehibe nafahanana tanteraka ireo politika mpanjakana ho amin'ny fanabeazana hatrizay ny fisiany zany UNICEF zany. Ity sekoly ty dia niorina tamin'ny 7 erikony vahoaka erikony ray aman-dreny manontolo mihitsy ary finiavana avy any amin'ireo ray aman-dreny ireo no nahatonga ity sekoly ty. Rehefa nitsidika teto anefa ny UNICEF dia nahita fa sekoly tokony ho ampina tokoa zany erikom-bahoaka zany ka dia tamin'ny taona 7 dia nanolotra efitrano fianarana roa teto an-tsekoly zareo zay io no efitrano tsekoly voalohany nanara-penitra teto an-tsekoly. Tao aorianan'io dia mbola nanome indray koa zareo ny taona 2017 efitrano ray faharoa
zay mitondra efitrano dakilasy roa zay hitatsika atao rinato io atreto zany ireo eripon'ny ray aman-dreny sy ny toany avy any anivon'ny UNICEF. Ao anatin'izy fototra ho an'ny ankizy ny fanabeazana izy ho hianatra antony indrindra nametrahany UNICEF miaraka amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny tetikasa alolona na ny Let's Learn ho an'ny alolona dia misy ny hetsika maro ataon'ny sekoly izay misitraka izany. Oh, encore panne de courant, arrêt de production, arrêt de chantier et même plus. Pour tous ces problèmes d'énergie, notre solution, les groupes électrogènes CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir de 10 kVA, garantie 1 an, SAV de qualité. Fini les coupures, soyez autonome. Batimax, la qualité au meilleur prix. Anatsarany Seha-Piarina Ronono ny fahatongavan'ireo mivavy be ronono Montbéliard izay tonga omaly tolakandro teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato mitondra fanazavana mikasika izany indrindra ny ministra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny ministra lefitra misahana ny fiompiana. Production ronono efa lazainy ny filoham-pirenena teo ihany raha ny antsika omby gasy teo dia misy tena latsaka misy hatrany 4 litra ity mahatratra hatrany 520 ary raha tsara sakafo ary mety hatramin'ny 700 zany hoe folo avy everina amin'izany fa tena tonga dia ampitombo ny fiarikaren'ny mpiombo tsirairay any ary anjarantsika amin'izay avy eo mametraka an'ilay chaîne de valeur an'ilay filière lait amin'izay satria tsy maintsy isy ny chaîne de froid isy zay fanodinana azy mba ahazony ilay piopy zay valeur ajoutée farany ambony ho an'izay misitraka an'izay. Les statistiques zany amin'ny finanana ronono zany maneran-tany mazava. Ny atsika zany ny eto Madagasikara manodidina ny 5 ka hatrany 7 kilao isan-taona satria anatiny yaourt, anatiny fromage, ronono. Dia raha lanjaina zany 5 hatrany 7 kilao. Raha oharina amin'ireo firenena afrikanina akaiky atsika any amin'ny 20 ny sasany. Ireo firenena lehibe zay matanjaka any amin'ny 250 kilo any. Hita zany io tapy fisotroana ronono raha Madagasikara ka raha oharina zany amin'ny hoe sotro eraky ny sotro be 4 zay ihany ny sotroany raha malagasy isan'andro. Ilaina kosa ny fisian'ny fifanakalozana na ny débat public amelohan'ny voany volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020 raha ny antso izay nataon'ny fiarahamonim-pirenena mivondrona eo anivon'ny CCOC na ny collectif des citoyens et organisations citoyennes. Claudia Rassolson, Simami Rasoanaif. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena mivondrona amin'ny CCOC dia tokony hisy fiantraikany mivantana amin'ny malagasy ny teti-bolam-panjakana. Ilainy ho ny CCOC ny maraina teo ny fisian'ny fifanakalozana na ny débat public mialohan'ny voan'ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020 ho tanterahana raha-pitso eny amin'ny IEP ampandrana izany débat public izany ary afaka rahana mivantana ihany koa amin'ny page Facebook ny CCOC. Ny tanjona amin'ity zany dia hoe mba atao mialoha ny fanangonana ny sisikevitry ny olom-pirenena mba hisy fiantraikana amin'ny fandaniam-bolam-panjakana amin'ny teti-bolam-panjakana izany sisikevitra izay atao izany raha tonga ara-potoana dia ny ity dievitra ity moa zany dia miorina amin'ny CDMT le cadrage de budgétaire moyen terme izay efa misy ny vinam-pandanina ho antaona 2020 sy 2020 dia hita moa zany fa na dia mety hisy fiovana kely ary zany vinam-pandanina ho antaona 2020 sy 2020 zany noho ny antony maro izay mety hitranga eo anivon'ny firenena dia tokony hoe mijanona amin'iny vinam-pandanina iny ihany ny fanjakana mba tonga ny hoe misy antony sy misy fiantraikany amin'ny fitantanana andraram-panjakana ny planification izay efa natao ho an'ny taona 2020 sy 2020. Ny loha hevitra amin'izany fifanakalozana raha-pitso izany dia hiompana amin'ireo tokony ho lahara-pahamehana anatin'ny teti-bolam-panjakana 2020 sy 2020.
Isy ny sosokevitra samihafa ho fanatsarana ny sehatra ara-tsosialy sy ny fitsinjarana ny teti-bolam-panjakana ho antaona 2020 sy 2020 izay. Antitra an-teriny fiarahamonim-pirenena ny mahazava-dehibe ny fahatongavan'ny volavolan-dalàna io ara-potoana eny anivon'ny parlemanta ahafahan'izy ireo mandinika araky ny tokony ho izy ny teti-bolam-panjakana mialohan'ny andaniana azy. Aza no makasika an'iny fa nanamafy ny fitokonana ny mpiasa sy mpandraray ao anivon'ny Université n'Antananarivo mitohy hatrany ny hetsika ataon'ny polisy pirenena iarovany ponina amin'ny arposy sy ny sintomahery nitrangana aitrano goavana kosa tany Malaimbandy Mahabo Omaly arovy hatrany indray ireo vaovao tapatapaty. Nanamafy ny fitokonana ny mpiasa sy mpandraray ao anivon'ny Université n'Antananarivo nakaton'izy ireo ny vavahady fidirana eny amin'ny Université Omaly ary nitokana teo amin'ny esplanade nanehoan'izy ireo ny fitakiana ny fandoavana ny karama izay tara lava ny fandoavana izany. Tapitra ny farany herinandro teo rahateo ny roa amby fitopolo ora nomen'izy ireo andoavana io karama io nefa tsy mbola nivany olana ka dia izao noroso tamin'ny fampikatsonana ny asa mandraray izao izy ireo. Mitoetra ny hetsika ataon'ny polisy pirenena iarovany ponina amin'ny arposy sy ny sintomahery Omaly dia nidina teny amin'ny toerana fiantsonana ny taksibe izy ireo niarany lahatra tamin'ireo mpandeha mba ho fiarovana azy ireo amin'ny mety ofisian'ny mpanendaka manampy ny rezervera ihany koa ny polisy amin'ny fomba fanajana ireo mpandeha. Nitrangana aitrano goavana tany Malaimbandy Mahabo Omaly araka fampitam-baovao dia trano misa 420 tafo no lasa lavenina vokatr'izany olona misa 770 kosa no tsy manan-kelofana sy ravafananana nanasarotra ny fifehezana ny afo ka nahatonga izao fahavoazana goavana izao. Nisy olo tena ny ministry ny Rarambahiny ny ministry ny fiarovam-pirenena ny General Rakotonirina Richard tao anatin'ny lanonam-pankalazana ny nanorenana ny Korea Atsimo nadritra ny firaisam-pitenenana nataony no tsindrin'ny ministry ny fiarovam-pirenena fa ny fiara-miasa mahomby teo ny Madagasikara sy Korea Atsimo dia misandraka amin'ny sehatra maro anisan'izany resaka fambolena ny fanamafisana fahaiza-manao amin'ny resaka fitantanana ny olombelona ny fanjakana malagasy ary efa maro ihany koa ireo fiara-miasa ny rano tamin'ny tafika toy ny fampianarana taekwondo tany amin'ny Conflacour tany Toliara ny volana aogositra farany teo. Fanamby ny fitondram-panjakana nisy ny fampandrosoana maharitra ary anisan'ny firenena mendrika alaitahaka ny firenena koreana tatsimo amin'ny lafiny maro. Misaona ny tontolon'ny tafika anabakabaka nodimandro Omaly ny jeneraly Andriana Fidisoa izay fantatry indrindra amin'ny fiantsoana hoe jeneraly Fidy nandritry ny krizy ray sy roa arivo no tena nafantarana azy atao rin'ny faharesen'ny amiraly Lideratsiraka tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ray sy roa arivo. Ambolona maro ireo mpitsara no tsy mahafehy na tsy mahalala akory ny fisinzany eloka raha tontolo iainana izany koa manoloana izany indrindra ary dia misy ny fiofanana nomen'ireo mpitsara avy eo anivon'ny paka ho fanamafisana ny fahaiza-manaon'izy ireo momba ny eloka ara-tontolo iainana sy ny fanondranana tsokosoko ireo biby arovana. Fanadihadiana vola-ravoavy sy tsiry Rakotoarson. Mpitsara misa 730 avy amin'ny pôle anticorruption na paka no isitraka fanamafisana fahaiza-manao mahakasika ny eloka ara-tontolo iainana sy ny fanondranana tsokosoko ireo biby arovana maro ireo didy amandalana mahakasika ny tontolo iainana eto amin'ny tany sy ny fanjakana ary iraisam-pirenena. Tsy dia hita taratra loatra nefa ny tena fampiarana azy ireny manoloana ireo eloka bevava ara-tontolo iainana miakatra eny anivon'ny fitsarana. Mbola maro ihany koa ireo mpitsara no tsy mahafehy na tsy mahalala akory ny fisinzany eloka ara-tontolo iainana izany noho izy ireo tsy tafiditra akory ao anatin'ny fandaharam-pianarana eny amin'ny anjerimanontolo. Anisan'ny lesoka tsikaritra ihany koa ny mbola fisian'ny andinin-dalàna ambamely ireo voaeloka hanao fifampirarana alohan'ny fitsarana. Ny fiofanana dia entiny indrindra natsarana ny fomba fiasa amin'ny fampiarana ireo didy amandalàna araka ny tokony ho izy raha nambara ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lova-Injavy. Ny fiofanana toy izao izay karazana fampahefana ny ato amin'ny tontolon'ny fitsarana dia voalohany indrindra ny manisy an'ilay tetezana izay ilaina avy any amin'ny tontolo iainana sy ny fitsarana mba hametrahantsika ho mafiorina ny ady amin'ny tsy fanarahan-dalàna ara-tontolo iainana. Tsapa manko ny hafa be da be no tsara mbola tsy mahafehy ny lalàna ara-tontolo iainana na tsy mahalala koa hoe misy ny antsoina hoe criminalité environnementale ary tsy tokony hisy intsony ny fandeverana azy ireny
eo anatrehan'ny fahampitehana ara-tontolo iainana fa indrindra ilay ambana amin'ny fiainantsika malagasy mihitsy ankehitriny dia tena ankasitrahana ny antsika toy izao a isaorana ny mpampiatrano isaorana ny ao amin'ny fitsarana isaorana ihany koa ny mpiara-miombonantoka ary zareo avy ao amin'ny toerana nanao an'izao fanofanana izao a satria sarobidy loatra amin'ilay campagne tolérance zéro na ilay tsy fambeferana intsony eo anatrehan'ny tsy fanaraha-barana marobe ireo karazana heloka-ara-tontolo iainana raha tsy resaka avatsy ny trafika ny asambetsika ny trafika ny asokaka fa eo ilay fantatsika hoe ny fitondrana ireny karazana hazo isan-karazany sy arena voajanahary izay voalaza fa arovana sy lany tamindriana ireny ary fantatsika rehetra ihany koa ohatra dia ny fandovana ala ny anatin'ny faritra arovana ny amin'ny alafady na ny fipetrahana ny anatin'ireny faritra arovana ireny na eo ihany koa ny resaka fanaovana voly isan-karazany toy ny tsako izay hitantsika any Menabe sy any Akaravantsika sy any amin'ny faritra marobe izay tena ao anatin'ny elikabevava tokony tranomaizana folo taona sy vola amin'ny tapitrisan'ny maro no olitra ao alohan'ireny ireny raha mipetraka ny fanarahan-dalàna. Tao anatin'ny kabary ianao tao ny resaka hoe tsy misy nalefa ny amponja na resaka hoe kara-tontolo mety inona mahafaty an'izay raha hoe mandrika tsy hoe tsy misy mihitsy fa ka anankiray manokana no resako tamin'ilay namonona ny Beniala tao a Menabe Antomena dia zotra ny fotsifotsy teny daholo ireo mpanao ny heloka bevava tontolo iainana dia zavatra toy ireny zany mahakivy ny ekipa ny aty amin'ny tontolo iainana izay manao ezaka goavana amin'ny fametrahana an'izay fanarahan-dalàna izay dia mila an'izay fiaraha-miasa akaiky izay mba hanaraka ihany koa ny tsy fandeferana ny ao amin'ny tontolo fitsarana. Ity fampiofanan'ireo mpitsara ity dia tafiditra indrindra ao anatin'ny fanatanterahana ny politika tolérance zéro izay napetraka ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy. 3 andro no faritan'ny fiofanana ka manampahaizana manokana avy ao amin'ny fitsarana sy profesora avy any amin'ny Anjerimanontolo no hanome ny fiofanana eny amin'ny FUB eny MG tsara lalàna. Fiara-miasa eo amin'ny ministeran'ny fitsarana amin'ny alalan'ny pôle anti-corruption sy ny école nationale de la magistrature sy ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy miaraka amin'ny PNUD no nahafahanana nantotosa ity fampiofanana mpitsara mahakasika ny heloka-ara-tontolo iainana sy ny fandranana tsokosoko ireo biby arovana ity. Mbola maro ireo mpitsara no tsy mahafehy na tsy mahalala akory ny fisian'izany heloka-ara-tontolo iainana izany. Koa manoloan'izany indrindra dia misy ny fiofanana nomeny ireo mpitsara eo anivon'ny PAC ho fanamafisana ny fahaizan'izy ireo momba ny heloka-ara-tontolo iainana sy ny fanondranana tsokosoko ireo biby arovana. Fanadihadiana Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Ny resaka tontolo iainana aloha ny olana misy fa le izy zao miova le lalàna dia raha ohatra ka ireny heloka ireny mifandray amina kolikoly dia mankaty amin'ny pôle anti-corruption ny fandraisana lalàna. Nefa moa matetika moa zany dia misy tsika kolikoly foana an-damosina ary ho hita misy koa raha hoe famitsim-bola an-damosina zavatra iny dia rehefa ohatran'izay zany dia mankaty amin'ny sehatry ny fitsarana iadina amin'ny dossier iasana amin'izao ve misy resaka amin'izay? Misy raharaha misy dossier ao fa tsy afaka tena hoe be dia be fa ny anaovana ny sehatra atrotran'izao mantsy mba ampahafantarana fa hoe rehefa misy ireny heloka ireny tokony mandeha aty amin'ny sehatry ny fitsarana. Ivadika eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray isika iompana amin'ny lalam-by eto Madagasikara sy ny lamasina na ny train ny lohahevitry ny fampiratiana ao amin'ny musée de la photographie manomboka amin'ny 5 ny volana oktobra ho avy izao. Izany dia vokatry ny fiara-miasa amin'ny Pierre Romaine sy ny Massovoan'ny Suisse eto Madagasikara. Claude Solson sy Mami Rasoanaev. Miompana amin'ny lalam-by ny fampiratiana mandritry ny enim-bolana ety amin'ny musée de la photo efa tany amin'ny taona 5 sy 7 no nipetraka tao Tomasina ny Massovo Suisse izay nandray anjara tamin'ny fanoratana ny tantaran'ny lalam-by eto Madagasikara. Ireo fiaran-dalam-by Suisse dia nahazo fiainam-baovao eto Madagasikara ka anisan'ny votra izay ao anatin'ny fampiratiana nampitondraina ny lohahevitra hoe train de Suisse, train malgache. Androany moa no nampahafantarana teto amin'ny musée de la photo ny fandaharam-potoana voanavozina. Ao ny fandaharana ny musée de la photographie izay no manay hoe isaky ny enim-bolana no miova ny zavatra rehetra nitranga ato amin'ity toerana ity izay toerana fitehirizana fikarakarana
atota tsara tranainy ary avadika ho lasa oronan-tsary kely avadika lasa fampiratiana ohatran'izao a izarana ny tantarany Madagasikara satria izay ny voizina atao amin'ity trano ity tantarany Madagasikara no aseho ato amin'ny alalan'ny sary dia izay izao antony tonga afatsika izao. Miara-miasa akaiky amin'izy ireo ihany koa ny mpaka sary fanta-daza Pierrot ankoatra ny fampirantiana sary dia ho isy ihany koa ny fandefasana horonan-tsary samihafa manomboka amin'ny 7 oktobra ho avy izao. Ny eto amin'ny musée de la photo dia ahafahana mahafantatra ny tantara amin'ny alalan'ny sary. Raha teo aloha dia betsaka ny mpizahatany mititika amin'izao fikatonany sisitany izao dia malagasy tanora ny 200 ny mpitsitika. Tamin'ity taona ity dia 2,5 teo hatramin'ny faran'ny volana septambra teo no tonga nitsidika ny musée de la photo. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray atao ry ny fivoriam-be tsy ara-potoana izay nataon'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra tetsy Mahamasina Androany dia nanapa-kevitra ireo filohana ligue paritra misy 20 amin'ny 12 ahafahana esorina izy ireo amin'ny toerany sy ny filohan'ny FMF Arzaka Rabekoto Raoul fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Totosa Androany tetsy amin'ny efitrano fivoriana ao anatin'ny kianja Barea Mahamasina ny fivoriam-be tsy ara-potoana ho an'ny Fédération Malagasy ny taranja baolina kitra. Ligue paritra 20 amin'ny 12 misy no tonga niatrika ity fivoriam-be ity. 17 ny isan'ny filohan'ny ligue paritra ary ny 4 kosa solotena na filohana ligue izay nahazo ny fankataovana avy amin'ilay filoha. Isan'izany ny ligue ny Menabe, Matsiatra Ambony, Vatovavy Fitovinany ary Tasy. Isan'ny fanapahan-kevitra goavana noraisin'ny fivoriam-be izay fahefana faratapon'ny mpanapa-kevitra ny fanesorana ny filohan'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra Andriamatoa Arzaka Rabekoto Raoul. Araky ny tsy fanatanterahana ny assemblée générale na ordinaire zany na extraordinaire zany fivoriana ara-potoana na tsy ara-potoana ny Fédération Malagasy de football nanomboka tamin'ny 2019 5 ary tsy fanatanterahana ny assemblée générale extraordinaire na fivoriana tsy ara-potoana ny FMF na dia teo azy ny fandefasan'ny président ligue fangatahany président ligue ny anatanterahana ny assemblée générale extraordinaire na fivoriana tsy ara-potoana tamin'ny 11 mars 20 mars 2020 ary tamin'ny 3 jona 2020 araky ny voalaza ao amin'ny article 31 eratsiny famifangaro article 31 alinéa 1 ny statut-ny FMF araky ny voalaza agnatin'ny article ny fédération zay milaza fa ny comité exécutif zany ny comité mpanatanteraka dia afaka magnantso fivoriana tsara-potoana ny assemblée générale extraordinaire zany raha ohatra ka fantanjareo na tsapanjareo fa ilaina zany amin'ny fotoana ilana anazy na koa izay angatahany un tiers membre zany ray ampahatelony membre ny comité exécutif zany dia nanapaka zany ny assemblée générale extraordinaire niany voalohany atsahatra amin'ny asany amin'ny membre ny comité exécutif anazy sy amin'ny président fédération anazy araky ny article 28 alinéa 3-4 ao amin'ny statut-ny fédération malagasy ny football Andriamatoa Raoul Arzaka Rabekoto. Faharoa, araky ny voalaza amin'ny article 43 ao amin'ny statut-ny fédération ny asan'ny président dia afindra ary ho tanteran'ireo vice-président ny membre ny comité exécutif. Izany hoe ho tanterana miaraka zany mba hisiny transparence zany dia hiaraka hitandana zany zany zareo vice-président telo zany izy agnatin'ny comité exécutif zareo telo zany miaraka mi-exécuter zany. Fahatelo, i comité exécutif zay mbola misy amizao dia miorganiser na magnatanteraka ny fifidiana rehetra zay misy amin'ny fédération na ny amin'ny section izany na ny amin'ny ligue na ny fédération zay tsy maintsy mbola ho avy
izay zany no andraikitra apetraka amin'izareo farany dia ity zavatra zay zorison tanterahana tatony any zany dia rehefa vita signature dia avy hatrany dia manan-kely. Taorian'ny fivoriana dia naterin'ireo filohan'ny ligiparitra Tetsiosoraka foiben'ny FMF ny fehi-kevitra tapaka izy ireo. Anjaran'ny MFMF indray no mampafantatra ireo rafitra iraisam-pirenena any amin'ny CAF sy ny FIFA. Andrasana araka izany izay mety ho fanapahan-kevitra ho raisin'ny FIFA sy ny CAF manoloana ity fanesorana ny filohan'ny federasiona ity. Na dia teo kosa raha ny fiandrasana fiaramanidina nandritry ny ora maromaro tao Ethiopia Addis Abeba dia efa tonga ny Kinshasa tamin'ity maraina ny délégation mandrafitra ny Barea do Madagasikara. Marina fa rampy tsy tolakandro amin'ny 4 reto Madagasikara no natanterahana ny lalao tsy evina trano fa fionana indroa taona amin'ny RDC no ataon'ny Barea ka ny alahady izao ny lalao miverina etsy Mamasina. Raha ny vaovao azo avy any an-toerana dia vonona tanteraka ny Barea hiatrika andrizareo Congolais tamin'ity tolakandro ity dia nitafa tamin'ny mpanao gazety any an-toerana ny mpanazatra malagasy Eric Rabesandratana. Tsara kosa ny vokatra ho an'i Madagasikara nandritry ny fiadina ny ho tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja bodybuilding izay tanterahana ny Ouzbekistan. Medaly volafotsy roa teo amin'ny lehilahy ary alimo iray teo amin'ny vehivavy no azontsika tamin'izany fanadihadiana Norbert Rakotmalala. Lody vetiny ny ranona tsakaina ho an'ny federasiona malagasy ny taranja bodybuilding. Tsara ny vokatra azy Madagasikara nandritra ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany izay natao tany Ouzbekistan. Medaly volafotsy roa sy alimo iray no azontsika. Larana faharoa maneran-tany Maurice Marinjara teo amin'ny men's physique atlético ho an'ny 2 metatra sy 570 izay nandrombaka ny medaly volafotsy. Marina fa teo amin'ny larana fahatelo nandrombaka medaly alimo izy tamin'ny faninanana farany nataony teo amin'ity men's physique ity. Ny aloha dia faly aloha tena faly nazahoana zay deuxième zay matoky sy mino fa mbola hoazantsika voalohany amin'ny manaraka fa fangatahana fotsiny mba mangataka amin'ny fitondrana ambony zany mba hijery mba anao zay tokony azony atao amin'ny fikarakarana fa zay dia manandratra ny avony firenena malagasy raha anatin'izany sport zany. Dia tsy haiko tsy sotra zay namana sy tapaka tany an-tanàna tany dia nagnampy arabola mety kely lazaindreo le vola fa be izy regny navita zavatra natongavana tamin'izao plasy zao. Ary misaotra indrindra koa ny tompony andraikitra ao anatin'ny fédération président Vernet Arnel. Medaly volafotsy faharoa ho an'ny Madagasikara no azon'ny Bigman men's physique 2 metatra sy 720. Siraka be da be ny encadreur aloha président fédération DTN dia indrindra ny musculation Madagasikara tena nanamy be da be isy Arnel président fédération ny bodybuilding sy ny haltérophilie, Vernet Georges président ny bodybuilding sy ny ino moa izy teo ny bodybuilding fa somary trouble kely zay aba DTN makasitraka be da be dia zay zany vitanay aloha eny fa tsy tonga ny faratapony fa vice champion du monde dia fa niezaka zay tena nanao azy atao fa dia makasitraka be da be zay aloha zany fa any Madagasikara indray miresaka fanampintsika. Tsy aivina fa ny filohan'ny federasiona ny fibatana Fonjamby Randriamanarivo Arnel no nitarika ny délégation tany Ouzbekistan izay nanao ny fomba rehetra ihany koa nahatongavany délégation tamin'ity fifaninanana ity. Misaotra ny atletantsika malagasy zany izay niatrika ny championnat du monde bodybuilding izay natao taty Tashkent Ouzbekistan fa nafinaritra ny vokatra ary misaotra ihany hatrany ny mpitantana rehetra zany amin'ny fiaraha-miasa sy ny firaisan-kiny. Faharoa miaraka an'izany moa dia misaotra ny DG sy ny sport zay tamin'ny fanomezana ny attestation nafahanay voaka Madagasikara tamin'ireo maratonga-pahefanako dia engane mba hitoetrany ny fiaraha-miasa sy ny fifankatiavany mpanao fanatanjahantena satria firaisan-kina no hery ary izay mitambatra vato izay misaraka fasika fa izay manaporofo fa Madagasikara dia iray ihany
na avy any atsimo na avy any andrefa raha nahatsinanana dia Madagasikara. Nanana solotena ihany koa sika teo amin'ny vehivavy izay nandrombaka ny larana fahatelo nahazo medaly limo tamin'ny alalan'ny nivo. Thank you for the turn to the right. Keep your feet together. Thank you for the turn to the right. Dia izay ihany koa no netiko nanakatona ny fotoana ny fampahalalam-baovao misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka veloma mandrapitafa indray.